Klasy topoko vavy faly miarabantsika rehetra tonga soa indray ato anatin'izao fandaharana kitsipo izao ary manasa anao naraka izany hatramin'ny farany. Amin'ity anio ity dia ny tontolon'ny fizahantany, ny olana sedrain'ny mpisehatra fa ihany koa ny vahaolana hitan'ireo mpisehatra manoloana ny fiatrehana izay fizahantany sy ny fampiroboroboana izay indray no entsika ato anatin'ny fandaharana izay nanasana vahiny mikasika ny izay mialohan'izay nefa dia hoarahintsika ity fanadihadiana izay efa noentina atao anatin'ny fampahalalam-baovao ity mikasika ny fanio-kevitra ireo eo anivon'ny agence de voyage taoriny fangatana ireo mpisehatra ny anokafany indray na ny nosy be amin'ny volana oktobra izao arahoary. Raha toa ka volana maro izay no nikatso ny asan'ireo agence de voyage nanomboka ny sy ny fangatana nataon'ireo mpisehatra amin'ny fizahantany ny amin'ny tokony anokafana ny nosy be manomboka ny volana oktobra izao. Efa manao ny fanomanana sy fandaminana momba ireo famandri-toerana nisy tany aloka tsy maintsy na hembitra noho ny tsy fisinsidina ireo agence samihafa ankehitriny. Nambaran'izy ireo ankilany fa tsy ampy raha toa ka iny nosy be ihany no misokatra. Zay mana plateforme de réservation tsiny, efa mana plateforme dia zay mandray réservation foana. Dia selon disponibilité fotsiny ny tenenana client hoe amin'izao mety ho disponible na amin'izao disponible par rapport à notre plateforme. Vola nosy be tsina le resaka dia normalement zany tonga dia directement avy any ivelany mandeha nosy be nefany ny raha ny réservation matetika centralisé foana hoe mandeha sur tanalo ny client zay vao mandeha faritra na hoe province hoe mandeha sur nosy be na ohatran'izany dia iny zany mbola ho angatahana amin'ny zareo hoe raha mba sokafana koa ny tanà satria tena la plupart ataontsika hoe 90% any demande mihitsiny sur tanalo satria na ny vola raha nety tsy hoe be dia be no avy any hoe tonga dia direct nosy be ny vola fa tsy maintsy mandeha tanalo zay vao miparitaka Zay ivona ny nosy be no laharana voalohany misintona mpizahantany betsaka indrindra eto Madagasikara. Raha ny taona 2024 ohatra, mandinona ny 5,3 sy ireo mpizahantany tonga teto Madagasikara nitsidika tany an-toerana avokoa. Taorian'ny fangatany mpisehatra amin'ny fizahantany ny isokafan'ny nosy be araka izany. Ndroso tamin'ny fionana fandiniana ny fahafana manao totosa izany teo anivon'ny ministeran'ny fizahantany omaly niaraka tamin'ireo mpisehatra voakasika samihafa. Namafisin'ny minisitra tamin'izany fa mitaky fandraisana andraikitra entitra ny fanatotosana io. Hitantsika tao anatin'ny fanadihadiana iny ny fanio-kevitra ireo eo anivon'ny agence de voyage mikasika an'izay hoe sosi-kevitra narosony sy fangatana narosony ireo mpisehatra tamin'ny filohan'ny repoblika tany anosy be zany. Mialohan'ny hidirantsika mikasika an'izay aloha dia tsara mampafantatra fa rony vahentsika amin'ny ity anio ity ato amin'ny Lakwato misy any Tojolitara Zafi Mahefa izay filoha-lefitra ny Confédération du Tourisme de Madagascar na ny CTM izany ary ato amin'ny Lakwato kosa misy any Jona Ramampiona izay filohan'ny Association Tour Opérateur Madagascar na ny Top Madagascar miarahaba anareo tonga soa ato anatin'ny fandaharana. Fantaniko voalohany avy hatrany amin'izao hoe efa mahery ny efa-bolana izay tao anatin'ny famiana ara-pahasalamantsika raha ny antotanisa na ny nambarany tao anivon'ny hoe plan multisectoriel aloha dia mety tany amin'ny mandrina ny 20,900 tapitrisa dolara tanoany ny manque à gagner na hoe vola tokony hiditra tsy niditra raha tamin'ny sehatry ny tourisme na ny fizahantany tamin'ity taona 2024 ity. Ho anareo manokana ohatra ny ahoana ny fiatrehana an'izay amin'izao fotoana izao? Faly miaraba ny mianta ary faly miaraba ny mpanaraka antsika rehetra ny atokantrano any. Ahoana moa ny fiatrehanay an'izany atao hoe fahabangana goavana be zany ao anatin'ny sehatra misy dia miezaka trany mijoro mitazona an'izay fifandraisana amin'ireo mpiara-miasa aminay mivantana ny ivelany sy ny fanjakana koa eto Madagasikara. Satria izay mihitsy manantena fa tsy haritra mandrakizay io coronavirus io. Sarotra nefa le fiatrehana azy. Sarotra satria 620 millions de dollars zany ny vola tsy tokony tsy forohany zany na ho an'ny toe-karena eto Madagasikara na ho amin'ny sehatry ny asa misy eto amintsika na ihany koa eo amin'ny fijoroan'ny Madagasikara eo amin'ny atao hoe saritany ny fizahantany eraka izao tontolo izao.
raha ijery fotsiny tsika ny tamin'ny taona lasa zay lazatsika fa nahatratrasika niezaka natao tany amin'ny valy sy roa arivo tratratsika zany ny isan'ny mpizahatany tonga teto Madagasikara tamin'ny 7 sy roa arivo izay dia nisintona ny maro hoe tafaverina eo amin'ilay fiaingana tsara indrindra isika dia niezaka nanao investissement fampiasam-bola nanamafy ny traikefa zay ananana na mpianatra nanao fiofanana ary na ny fanjakana azy tamin'ny taona lasa tamin'ny volana septambra teo dia tadiditsika tsara ny wave Madagasikara tamin'ireny fotoana reny ny filohan'ny repoblika mihitsy no nitarika nylaza hoe Madagasikara dia ho atao anisan'ny destination touristique voalohany aty amin'ny ranomasimbe indiana zay rehetrarehetra zay zany dia nisintona ny maro tao anatin'izay lazaiko hoe fampiasam-bola fanatsarana ny asa sy ny fomba fiasa izay amin'izao fotoana izao nefa ohatra ny ahoana ny zava-misy inavy ny fiatraikan'izay na ny resaka eny anivony hoe findramam-bola ny resaka mpiasa mety ohatra ny ahoana avokoa ny mikasika an'izay indrisy moa zany satria tonga amina sehatra hoe tsy azo anoarantsika satria aretina izy tia tsy hita maso sambany koa tsika eto Madagasikara ny tena voan'ny tia mahazo eraka izao tontolo izao tia dia rehefa tsy misy ny asa zany hoe tsy tonga mpizahatany tsy misy ny vola miditra ianao anefa nampiasa vola nindram-bola tany amin'ireo banky isan-karazany ianao anaovanao ny investissement anao dikan'izay zany tsy maintsy voatery ianao niditra tany amin'ny hoe fandefasana an'ireo mpiasanao amin'ny atao hoe chômage technique any amin'ny firisan-jatoany ohatra raha ny eo anivon'ny CTM manokana no jerena amin'ny akabeny ny Confédération du Tourisme de Madagascar moa CTM ny fiantso azy zay tsy tokony afangaro ihany amin'ny Confédération des Travailleurs de Madagascar satria zavatra roa samihafa mihitsy ireo dia mampivondrona nireo fikambanan-dehibe an'ny fizahantany eto Madagasikara tafiditra ao zany ny tour opérateur zay namako eto moa ny resaka anazy bebe kokoa ireo agence de voyage hitatsika tamin'ny fanadihadiana nataonao teo ny mpitsaridina ny guide touristique ireo mpitatitra rehetrarehetra na anabakabaka na tanety na andranomasina na andranomamy ireo ataontsika hoe prestataire spécialisé zany hitatsika ireny ohatrany hoe manao kayaka manao mananika tendrombohatra ireny be dia be zany ny ao anatiny ao amin'izao fotoana zao efa mananika ny 20 isan'ny membre ao anatin'ny confédération ny tourisme ireo rehetrarehetra ireo zany 20 no isany fa misy groupement zay efa tonga hatrany amin'ny 500 ny membre ao anatiny orinasa ny amin'ny guide touristique manokana dia efa mihoatra ny 2,000 ny isany ao anatin'ny confédération ao zany dikan'izay zany ireo no mampiakatra ny information na ny vaovao aty amin'ny CTM foibe nafahanay nanao ny atao hoe analyse nafahana koa nalala ny atao hoe drafitra amin'ny araisa zany hoe firmarina moa zany amin'izao fotoana zao ny atao hoe perte na ny vola very ny asa very amintsika amin'ny teny zao dia eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 5 apahafolo ny olona miasa ato anatin'ny sehatry ny fizahantany dia na janona tanteraka na janona amina feptaona voafetra zay tsy afaka miasa ary tsy afaka misitraka ny karamany araka ny tokony ho izy satria efa tsy misy vola miditra intsony mo an'ilay orinasa ahafahany manefa sy mandoa zany an'ireo anjara an'ireo mpiasa ireo na izany aza nefa tsy midika hoe mikatona avokoa ny orinasa rehetrarehetra eto amin'ny fizahantany eto Madagasikara misy ny tsy maintsy nanakatona any amin'ny faritra any dia efa maro zany eto Antananarivo aza dia efa betsaka zany satria ny charge anao mandeha ihany ny ofatrano ny jirama ny etra zay mitatao eo aminao tsy maintsy eritreretinao ny vola ampidirin'ny client anao nefa tsy azonao raisina satria tsy mbola fantatritsika mihitsy hoe anao ahoana ary roviana vo tena isokatra ty fizahantany ty izay na tonga anay hoe io ny voalaza ny ao amin'ny PMDU na le drafitra maro lafy hiatrehana nyty coronavirus ty fa ny zay teo amin'ny fizahantany dia efa nanao hoe ny enim-bolana voalohany fotsiny dia efa nananika ny 709 miliara ariary ny perte na ny vola tokony niditra nefa very noho izao crise coronavirus mikasika an'izay raha ny eo anivon'ny tour opérateur manokana ohatra ny ahoana ny fiatraikan'izay coronavirus sy ny crise ara-toekarena misy amintsika izao amin'izao fotoana izao miarahaba mianta miarahaba ihany koa namana tojo
avy amin'ny CTM miarabantsika any tokantrano manaraka an'izao fandahana androany arivo zao. Nametraka fanontaniana moa ianao hoe ho anay tour opérateur inona ny fiantraikany? Mamela anahy ianao ilaza bebe kokoa momba ny tour opérateur. Tour opérateur réceptif dia sehatrasa mandrakotra ny chaîne de valeur rehetra eto Madagasikara. Tafiditra ao anatiny zany miara-miasa aminay zany ny mpampanova fiarakodia, ny hôtel, ny guide, ny mpanao asa tanana, ny toerana fisakafoana maneraky Madagasikara. Izahay ireo zany no miara-miasa amin'ireo mpisehatra avy any ivelany dia manatanteraka anareo mieraka Madagasikara. Nanomboka ny volana Mars tsy nisy zay, tsy nisy asa. Ary tamin'ny fandarana fara moa dia niraisiko ohatra foana ny atao hoe bisikileta, ozy isy ahako hoe tonga ny tourista dia manitsaka le pédale dia miara-miodana daholy ny pneu, ny guidon, tout rehetrarehetra noho ny fisian'ny tourista. Androany tsy misy le tourista avy any ivelany resahako donc tsisy ny asa. Rehefa tsisy ny vola miditra, tsisy zany ny etra azo aloha, tsisy ny hofatrano, tsisy ny andoavana ny communication na ny ataontsika connexion na ny telefona, tsisy ny andoavana ny karama. Ohatrany ahoana zany ataonareo amin'izao tsy misy koa moa ve ny karazana fanohanana efa nataony fitondram-panjakana raha izay resaka charge zay no resahana aloha? Marina ny tenenao, misy ny fanampiana, ataoko hoe fanampiana, fa tsy mbola misy fiantraikany mivantana aty aminay zay. Meko ohatra ianao, raha ohatra hoe ahemotra ny fandoava-ketra, ahemotra ny midika hoe ho aloha aiza no ahitana an'izay vola zay raha petraka le fanontaniana. Aiza no ahafahana ina filazana azy handohan'ireo karaman'le mpiasa. Marina ny teneninao teo hoe misy ny fanampiana avy any amin'ny fanjakana vo andro vitsivitsy lasa zay zany hoe handeha hanome ihany koa fanohanana ho an'ny mpiasanay ny fanjakana à travers ny CNAPS. Marina zay, tsara zay, fa tsy ampy. Ary ny miaina ao anaty krizy zavatra hafa, ary miaina ao aorian'ny krizy mbola tena tantara tsy mbola fantatra. K'izay foana no antony hoe anamafisanay ny fangatanay zany hoe aoka re le fanampiana voalohany indrindra aloha ny tena hoe atao matotra ary aza atao taraiky tsony le fanampiana fa efa miroro saina ny opérateur touristique eto Madagasikara. Ny tour opérateur izay any amin'ny firisan-jato any zao no tena efa napiato ny asany mihitsy ohatrany ahoana ny entinareo isurvivre raha zay ny afaka ilazako anazy ao anatin'izao famianatra-pahasalamana naharitra mambolana maro zao. Ya, izay eo amin'ny top Madagasikara moa misy mpikambana eo amin'ny 70 eo. Dia nanao tokoa zany zay fanadihadiana tao anatiny dia manantsika androany ito ambany masoko eto moa zany hoe misy efa eo amin'ny 100 eo mieritreritra ny ametraka bilan satria tsy afaka ny anohy ny asa intsony. Misy efa nikatona tanteraka 20 amin'ireo tour opérateur eo, ary misy amin'ireo ihany koa mbola mienoeno eo zany satria tsy afaka janona le asa satria misy any eny fifandraisana amin'ireo le mpiara-miasa avy any ivelany. Ohatra hoe ny eritreritra zareo ny sokatritsika tamin'ny volana jolay teo nefa tsy maintsy ahemotra indray dia tsy maintsy ahemotra zany ary le commande reny any amin'ny hôtel, any amin'ny guide, any amin'ny mpampanova fiarakodia, izany hoe reny asa tsy maintsy atao reny. Fa ny ankoatran'izay tsisy mihitsy fivarotana. Ary mety ho avy any angamantsika rehefa avy eo manahoana ny endrika ny fivarotana, fa zay zany aloha ny impact direct ho anay tour opérateur direct. Avy eo reny misy fiantraikany any amin'ireo le mpiara-miasa aminay araka le resako teo hoe ny guide, ny hôtel, ny restaurant, ny parc, PDB, ny olona voakitika ireny. Andriamatolo tany resaka charge isam-bolana zay ve tsy efa nisy ihany koa araka ny efa nambarako teo ny karazana fanohanana sa ohatrany ahoana ihany koa amin'ny ankapobeny ny atrehana zay hoe hofatrano ny mpiasa moa efa nambaranao hoe tsy maintsy misy ny nalefa chômage technique fa raha ny tany amin'ny banko ve tsy nisy fanalefahana koa nataon'ny banko ohatra ny etra efa voalaza hoe afaka hemotra ohatrany ahoana ny iatrehanareo an'izay. Misaorabetsaka ny amin'ny fanontaniana. Raha ny eo anivon'ny Confédération du Tourisme de Madagascar fotsiny dia maro ny taratasy nalefa. Tao anatin'izay ny taratasy fangatahana, tao anatin'izay ny taratasy fampatsiahivana,
tao anatin'izay ny taratasy filazana ny hoe zao ane ny antony mahatonga anay miteny aminareo amin'reto mazava ho azy fa resaka hofatrano ianao a sisy idiran'ny fanjakana aloha zany mazava be satria fifandraisana ara-komersialy ara-barotra eo aminao sy ny tompon'ny trano kanefa kosa afaka kokoa ao anatina krizy ohatran'izao rehefa ny fanjakana no teny hoe mba samy mijery ihany ny marimaritra iraisana ny eo amin'izay mba sady tsy hovoa ny mpanofa no tsy hovoa koa ny tompotrano dia nanao an'izay tokoa zahay akoatran'izay a ny any amin'ny resaka ohatrany hoe ny jirama ny fanefanany tony fifandraisan-davitra tony zay voalazany namako teo misy a nanaiky ny mba ny fampitsinjo fa misy kosa nefa ny hatramin'izao dia mbola somary mifaninjatady ihany hijery an'le hoe aiza le marimaritra iraisana satria io no afahanay mifandray amin'ny mpiara-miasa aminay any ivelany raha fa tsy misy zany ny atao hoe internet tsy misy a ny afahanao mijery ny vaovao mitranga erak'izao tontolo zao dia vao may ianao taraiky ao anatin'le famoahana ny orinao ivoaka n'le ranon'le coronavirus zany mba ahafahanao miaina kely efa nisy tokoa zany reo satria 10 eo a tany amin'ny filoham-pirenena tamin'ny prime ministre amin'ny ministre mbianay moa isan-kerinandro zay matetika tafaresaka na tafahoana azy mandinika an'io zavatra io misy ny fanapahan-kevitra azo raisina eo anivon'ny ministera misy ny fanapahan-kevitra tsy maintsy miakatra any anivon'ny primature ary misy kosa ny fanapahan-kevitra zay tsy maintsy any anivon'ny filoham-pirenena zay izy ny aty amin'ny fanjakana avy eo kosa misy ny any amin'ny banky hoe raha mba azonareo atao a mba alefao ny fomba fandoavan'ny olona atao anatin'ny sehatra teny an'izay ihany koa ny filohan'ny repoblika hoe afaka teo izy ary ny sehatra tsy ny tourisme irery tamin'izay satria nisy fangatanana ataonay niaraka tamin'ny sehatra tsy miankina rehetra fa eo moa zany a matetika ho atsipiko kely ihany izy ty hoe afangaron'ny olona ny hoe fangamo fizahan-tany rery ihany no mizaka n'izao krizy zao tena marina tokoa tompoko fa rehefa zohina tompoko ny ao anatin'ny ny anjara ny fizahan-tany eo anivon'ny toe-karena eto Madagasikara jerentsika fotsiny ny teti-bolam-panjakana 24 zao dia ahitantsika hoe raha ny vola tokony nampidiry ny fizahan-tany zany dia eo amin'ny 400 ny teti-bolam-panjakana amin'ity taona ity noentiny ity sehatra ity raha ohatra zay ka tsy tao anatin'ny sehatra 3 lehibe sy ny 3 lehibe mampidi-bola na vahiny surtout sy ny 5 lehibe zay mamorona sehatrasa eto amin'ny firenena dia tsy niteny ohatr'izao zahay raha tany amin'ny laharana 20 zay dia nanginy zay na alala hoe tsika inge tsy mitondra inona firy amin'ny firenena fa noho ny fahalalànay fa mitondra zavatra lehibe zahay ao amin'ny firenena no natonga anay hoe misy kosa ny fanapahan-kevitra zay tokony hijerena sectoriel na arak'ilay sehatrasa zany fambolena manany azy ny fizahan-tany manany azy ny jony manany azy tsy andeha hitenitsika ohatra hoe ny resaka fifandraisan-davitra manao ahoana mbola raha toa mbola maro ny mpiasa privé mbola mandeha amin'izao hitantsika fa mbola maro reny amin'ny sehatra ny fifandraisan-davitra reny amin'izao mbola mandeha tsy hitovy zany ny ataontsika hoe mialatsiny moa fa zahay dia mampiasa fiteny vahiny matetitetika mba hahafahan'ireo mpiara-miasa aminay koa mahalala tsara sy mahazo ny zavatra zay tianay ambara eto hoe ny impact négatif ny eo amin'ny fizahan-tany sy ireo sehatrasa maro dia nangataka zahay a ny antso zahay a eo amin'ny 5,700 zay nangatahanay no ny valy amin'izao ny 5,700 zay 5,700 zany dia nisy ireo fanontanianao teo reo hoe ny banky efa mba misy banky aloha zany a hitantsika eo fa manaiky hoe ay omena échéance nareo zany hoe azo ahemitra zany ny fomba fandoavanareo ny vola aty aminay ny fanjakana iny zay mbola nanambara hoe ny etra tokony ho alona ny tatao-ketra amin'ity taona ity a satria tsisy ninona taonao moa amin'ity taona ity ko inona ary no etra lohanao eo a dia hoe mba foanana zany ny tamin'ny 7,4 dia misy fanemorana ny fandoavana azy reny zany dia efa nivaly fa ny eo amin'ny resaka ara-tsosialy zany hoe ny fiahina ilay mpiasa izay tena antoko ny seha-piariana rehetra eto Madagasikara ilay olona ilay maolona ary mbola averinay foana ity iny zany hoe mbola ndrasanay io amin'izao fotoana izao satria ny ao anatin'ny fizahan-tany tompoko dia tsy orinasa avokoa hoe entreprise araka ny alalantsika azy fa misy ao ny atao hoe mpiantsehatra entreprise individuelle ny guide touristique dia anisan'izany
ireny olona ireny a dia miasa tena freelance mozy ny fomba fiteniny azy ao anatin'ny fizahantany ireny olona ireny zany a na misy fanafoanana ny hetra azy tsy hitovy mihitsy amina hotely ngeza be anankiray ny vokan'izay eo amin'ny fiainany ny tsy fandoavana an'iny hetra iny sy ny tsy fandoavan'ilay hotely an'ilay hetra mitovy hevitra amin'izay mikasika an'izay 5 zay ve andriamatojo-drona mikasika ny ateboka vitsivitsy izay efa dingana nataon'ny fitondram-panjakana ny amin'ny lafiny hetra sy fanalefahana sehatra maromaro ataoko hoe mbola latsaka roany vita satria io le hoe fanemorana letra zay le resantsika teo efa ho avy aneo zao ny amin'ny 12 aogositra tsy fantatra mo na mety hoe mbola emitra izy io a na hoe tena ho tonga amin'izay le fanafoanana tanterak'izay ny anay a dia tsotra be ny ihany aoka le izy a ho jerevana para filière secteur moa zany ny atsotsika anazy hoe secteur tourisme ary tena tokony ho jerevana ambony ambany mihitsy ny resaka fizahantany satria io no asa ivelomanay amelomanay mivady amanjanakay amelomanay ny mpiarabelona aminay eto Madagasikara ary zay nijoro keto hoe hiaro ny asa ao anatin'ny fizahantany indrindrandrindra ny tour opérative zany aoka fantatritsika tsara fa izahay ihany koa dia raha ny tena tokony izy tokony hoe mandritra ny taona tokony afaka miasa Madagasikara raha ny tena izy a dia tokony ho azo amidy foana tsy misy hoe basse na haute saison na hoe grande na petite saison fa raha ny tena tokony izy dia tokony ho azo amidy foana fa tsy ampy zany lay hetsika ataotsika ary zay ny tiako mba hanairana kely hoe tsy efa mba fotoana ve zao mba hametrahana ny fizahantany a ho secteur na ataotsika hoe industrie primordiale ho an'ny fanatsarana na ao anatin'ny économie zany fa maninona ny misy nosy kely aty amin'ny océan Indien velona tsara anaty fizahantany plage ny amidiny raha tsy tena hoe Maurice zany nefa itsika sady manana plage tsika manana kolotsainy tsika manana sakafo tsika manana ny zavaboary moa dia efa tsy tenenina intsony ary io zany dia mbola noho izao crise zao mbola olana hafa ndraiky koa ny fomba hikajinan'ireny capitale tsika reny any zao tsy fantatritsika firy ny gidromaty firy ny ala tapaka firy ny ataotsika hoe olona efa nanadino tanteraka ny kolotsaina ka eo zany tiako ametrahana an'ilay izy fifampiresahana foana re tompokoa ny privé sy ny publika hiarovana an'ireo le capitale atsika reo fanoana ny fanjakana satria ny privé efa hatramin'izay fa nanohana foana ny publika sehatra publika ohatra amin'izany ny mpiasa dia efa nandoa CNAPS inona moa ny ataontsika hoe CNAPS caisse nationale de prévoyance sociale androany ary mba mila an'izany ireo mpiasa reo nisy le voafaraparana tamin'ny tsy herinandro ity tamin'ny herinandro ihany koa mikasika an'izay CNAPS izay indrindra hoe afaka mindram-bola ireo mpiasa raha nivoaka iny nisy ihany moa ny syndicat izay naneho hevitra mikasika an'izay ohatra ny ahoana ny hevitra nareo eo anivon'ny tour opérateur indray ny hevitra dia tsotra be efa vola be ny nalotany 3,7 ho an'ny mpampiasa ary raha isan-jato ho an'ny mpiasa isam-bolana zany alomakany tsy fantatra hoe rovina ireny ny tokony hiverina fa fotoana zao ny hiverenany aoka tsy teneny io indramina fa mila omena satria ireo mpiasa reo dia mifangaro anaty fiarahamonina tonga amin'ilay fitenenana hoe raha noana ho ny kibo dia mifanamy vezivezy nga manitatsika faraparany tao ny fabetsahan'ireo olona maro be mahita an'ireo mpitondra fanjakana hitondra fotsiny hoe vatsy mety hanampy ny mpiasa izay hoe nalefa chômage technique azafady mety hanampy ny mpiasa ve izay raha ohatra hoe misy indray ny dingana ho ataon'ny fitondram-panjakana ohatra ny amin'ny hoe fanomezana mpambola avy amin'ny CNAPS entina anohanana ny tena sehatra voakasika ao anatin'ilay izy ohatra ny ahoana tokony dingana ataon'ny fitondram-panjakana ia hanampy an'ireo mpiasa reo izay nijanona na ataontsika chômage technique na partiel ary misy ary ny teny efa ny tapaka mihitsy fifanarahana zany miaraka amin'ireo mpiasa reo oui hanampy zay fa izay anefa atsotsika hoe solution ponctuelle zay fa les solutions maharitra rehefa miresaka tsika zany dia tokony hoe inona ny solution zany mandritra ny ataontsika mety hoe 2022 satria ny crise ane
tsy hoe androany mandalo ny coronavirus dia mety ho tapitra io amin'ny ataontsika farany taona fa mety mbola hitoy io a na dia tsy hoentsony ary ny coronavirus fa mety mbola be dia be ny zavatra navelan'io a hanelingelina ny fiarahamonina zany dia zay le mahatonga ana miresaka hoe aleo a mifampiresaka foana ny andaniny sy ny ankilany zany hoe ny mpitondra fanjakana sy ny privé hijerevana vahaolana maharitra za tsy nanda mihitsy hoe tosika androany a varaiky tapo menaka mety hoe 10 litatra tsisy olana zany fa zany eny herinandro dia lany na vola ataoko hoeohatrazay a fa raha ohatra hoe vola ataontsika hoe 200 000 ariary zany eny vetivetika zany dia fa olany fa ny tena tiako resahana zany ahoana no afahana hanohana an'ireo privé hamorona asa alohany hamorona asa mba tsy irenireny reo vahoaka reo efa zatra ny asa reo faharoa manarak'izay a mba misy revenu reo ary ahoana ny mba hianaran'ireo zanak'ireo malagasy tsirairay avy reo ahoana no avin'ireo ara-pahasalamana zay zany le vahaolana maharitra ary zay zany tiako tsindrina hoe mba jerevo re tompoko ilay fiarahamonina satria raha izao no misy crise sanitaire ny ainantsika zao mivadika crise économique ary mety hivadika crise sosialy satria reo vahoaka reo a dia hitady foana reo hitady foana tsy vahaolana loatra amiko zany no mety hoe homena fotsiny aloha ny androany fa tokony fitaovana ahafahandrareo mifantoka amin'ny asa ary fisokafana amina sehatr'asa lehibebe kokoa ny tokony homena anay opérateur privé ny tokony isy raha ny nambarany Andriamatoa Jonany fijerena isaky ny secteur an'ilay sehatra amin'izao fotoana izao efa nisy ny plan multisectoriel napetraky ny fitondram-panjakana ary nisy tepoka maromaro no nambarany tao anatin'izay plan multisectoriel izay tao ny resaka tourisme nisy ohatra ny vahaolana ny narosony izy ireo raha tsy laza fa tsy ny tsaradia ohatra izay misy ny hisy ny fanohanana arabola raha ny voalaza ao anatin'io ary tokony hisy ny fanatotosana vol cargo 211 is akoatran'izay voalaza tao ny tohana ara-tsosialy ho an'ny mpiasa ao anatin'izay sehatra izay voalaza tao ihany koa efa nresantsika teo ny resaka hetra tepoka maromaro zany ny voalaza tao anatin'izay plan multisectoriel izay ampy vero tepoka voaresaka ireo ho anareo matoa zay mbola manohy miteny sy miantso dia voalohany misy zavatra tsy mifanaraka ihany ny amin'ny zava-misy marina inona le zavatra tsy mifanaraka raha io jerentsika ny PMDE na io drafitra maro lafy eo 800 millions mahery zany hoe valonjato tapitrisa dolara mahery no ao anatiny fa raha jereninao no natokana ho an'ny fizahantany ao anatiny dia gaga ihany ianao hoe ity tokoa ve ilay sehatra anisan'ny mampidi-bola ho amin'ny Madagasikara inona zany ny tena endrasanareo amin'ny fitondram-panjakana concrètement anatin'izay zavatra ny tena endrasanay amin'ny fanjakana rehefa lazaina fa anisan'ny sehatra ain-dehibe any toe-karena eto Madagasikara ny sehatra anankiray dia tokony fanaraka amin'izay ihany koa ny fomba anampiana ho azy mba hahafahany io sehatra io rehefa avy eo ho investissement ho amin'ny fanjakana fa tsy sanatria akory ho dépense ho amin'ny fanjakana izao ninona fanampiana ho atao amin'ny fanjakana aminay investissement zany satria voaro le efajoro hiatrehantsika ny ao aoriana nyity coronavirus ty voalohany dia ilay hoe inona le zavatra varotantsika erak'izao tontolo izao mampiavaka antsika produit io mbola eto Madagasikara io produit io sy ny olona rehetra eo aminy faharoan'izay dia ny atao hoe ressource humaine zany hoe ny olona miasa ao anatin'io fizahantany io zay eo amin'ny 44 000 na 4,4 ny miasa mivantana ao anatin'ny fizahantany 3 hetsy no miasa indirect ozytsika na mifandray mivantana ankolaka amin'ny fizahantany 10 hetsy sy ray tapitrisa tompoko ny fianakaviana miaina mivantana na ankolaka ny amin'ny fizahantany tsy azo tsontsoniaviny zay aorinan'izay ny arabola ahoana ny herijikatsika arabola hiatrehana n'izay ao arin'izay sy ny amin'izao fotoana zao ary ny farany dia ilay politika mpanjakana mazava mametraka marina ny fizahantany eo amin'ny sehatra zay tena tokony ho izy azy
fa raha ohatra ka izao tsika anao tsika ozy izy ny fanavotana ny tsara be zany satria tsisy dikany tokoa nge niverena mpizahantany eto Madagasikara raha ohatra ny fitaterana azy ireo ato anatiny ara tsisy satria na tiatsika aloha na tsy tiatsika dia mbola nisidina ara-piaramanidina no manahaingana ny fahatongavanao any amin'ny toerana anankiray aloha ary io ny tena ampiasaina eo amin'ny fizahantany akoatran'izay ozy tsika dia hoe misy fanampiana ara-tsosialy ao fa rehefa jerenao ao 500 sy 5,000 no isa voafaritra ao nefa ny asa mivantana fotsiny no 4,000 sy 4,000 zany hoe eo amin'ny 5,100 n'lay mpiasa mivantana amin'ny fizahantany zany no mety isitraka ny vatsi-tsinjo na ny tosika fameno zay hitantsika moa izy hoe ohatrin'ny izy amin'izao fotoana zao izahay tsy miteny hoe omeo zahay ray tapitrisa ariary isan'olona sanatria tsy inona zany le tena tianareo ho sitrahana misitraka akoatran'ireo zay efa namalinana ireo mba misitraka ohatrin'ireo olona rehetra reo satria manambady amanjanaka koa ireo olona reo mila sakafo koa ireo rehefa tsy misy tsony ny karama ho raisin'ireo na dia mba nisy hetsika avy amin'ny fanjakana aloha nanomezana an'ireo mpisehatra ao anatin'ny fizahantany tsy ho 500 sy 5,000 kosa angamba fa mba eo tsika miara-mijery hoe sady izy io raha tsy diso mbola misy condition mbola misy zavatra zay mamaritra an'izy io hoe tsy maintsy manana knaps raha ny tokony ho izy ary mandray karama latsaky ny eninetsy ariary isam-bolana dia nefa nyteny taminao teo hoe misy olona ao anatin'ny fizahantany io miasa tena tsy manana knaps satria ny lalàna eto Madagasikara mihitsy ny mbola tsy mamaritra ny knaps io ho an'ny mpiasa tena dia nanantona tany tokoa zany ireo mpiseradia ireo na ny guide touristique ny piroguier mpitondra lakana reny tsy afaka donc izy zany tsy afaka hisitraka n'io zavatra io ahoana nefa nitenenantsika moa zany fa tsy marefo ireo olona reo amin'izao fotoana zao tena marefo reo kanefa ireo olona reo le atsotsika koa hoe ambassadeur ny Madagasikara ireo olona reo ny mpanelanelana amin'izareo opérateur sy ny vahiny ireo olona reo no anisan'ny gasy voalohany malagasy voalohany ifandray sy ho fantatry ny mpizahatany betsaka indrindra satria hiaraka aminazy matetika eny zay zany hoe hito ny atao hoe fanampiana ara-tsosialy fa hito kosa ny atao hoe fanampiana ara-ekonomika dia zay le nataontsika hoe sauvegarde de l'emploi itia ny ara-tsosialy tompoko dia le maha olona fa ny sauvegarde de l'emploi kosa dia ilay ara-toekarena zay no mahatonga anay ny teny hoe investissement ho anareo fanjakana no mijery ny mpiasa misehatra tsy miankina tokony isy fanohanana ara-bola ve zany sa tahaky ny ahoana no fanohanana ara-bola dia efa misy amin'ny alalan'ny fampindramam-bola fiarina na miarina izy ho an'ilay andavanandronao zay efa tsy tratranao tsony hofatrano sakafonao andavanandro ny fiarina indray izy dia tetikasa hoentinao zany anatsaranao ny vadinasanao satria ny fizahantany azadino aloha fa saisonnier io zany hoe tsy mandritra ny 12 taona akory ny olona rehetra ao anatiny io dia miaina akoatra ny tour opérateur zay tsy afa miala amin'izany izy fa mandokarama mandritra ny 12 taona izy ny hôtel sy ny 12 volana azafady 12 volana izy ny hôtel koa mpandraisam-bahiny dia toraka izany fa mbola jereko foana ihany reo ilay hoe mpiasa madinika sy mpiasa tena ao anatin'izy io dia ireo mbola miteny koa zahay hoe tsy ny olona rehetra eto Madagasikara ny tompoko no akaiky toerana misy banky raha iresaka fotsiny zany tsingy be mara zany ke tsika tsy maintsy andeha ho any amoron-dava ngery zareo zay vao afaka hita banky mbola ikarakara taratasy izy zany amin'izao efa fahasahiranany zao na izy ho any Antsalova na iresaka koa tsika ny ao Masoala miala ao izy dia ho any Amaro Antsetra mbola andeha sambo izy mandritra ny adiny 2 zay vao afaka hitan'izay ary betsaka amin'ireo olona reo tompoko ny kirakirana taratasy zany satria tsy nanana volany tany amin'ny banky izy hatramin'izay zao zany izy vao andeha hiditra ho any Madagasikara nefa dia anisan'ny hoe taux de bancarisation atsika no anisan'ny ambany aloha amin'izao fotoana misy antony zany dia mila mena sosikevitra ihany zany hoe raha ohatra ka tsy makany amin'ny banky raha ohatra ka makany amin'ny knaps raha ohatra ka makany amin'ny reto ny postre ne zao efa hitako manenika Madagasikara ary manana ny atao hoe postre rapide zao tsika amin'izao fotoana zao fa ny aty amin'ny fanomanana anazy sy ny fitsinjarana anazy efa reo daholo eny ny rafitra rehetrarehetra misy ao anatin'ny fizahantany afaka manampy tsara ao anatin'izay fa zay zany manao hoe ho vitsy ny olona anantona sy hisitraka ny fampindramam-bola amin'ny banky io
ny to aloha isorana fanjakana sy visanjato zany tsy ahitan'zany ianao am'izao fotoana zao fa kosa le fanalefahana an'lay hoe ekena sa tsy ekena ty olona anankiray ity ary mbola ao anatin'ny afrina koa ny anapahakevitra am'izay efa mihitatra ihany lay fahoriana sy ny aretina araka nlendrasanareo ve zay vaolana naroso ny fitondram-panjakana ao anatin'ny plan multisectoriel zay ohatra am'izany araka nambara teo le resaka fampindramam-bola sa inona ny tena endrasanareo ihany koa ia ohatra zao le fampindramam-bola aoko fantatritsika tsara fa banky roa ihany no afaka manao any mampiatra le fiarina sy miarina hatreto aloha voalohany zany tsy ireo le ataontsika hoe mpiara-miasa aminay tsy voatery hoe tsy maintsy ho client reo banque reo azo hitarina zany le izy ohatra hoe na ny microcred na ny banky madinidinika akoatran'ny mialatsiny hiteny izy fa BNI sy ny BOA satria nazavainy namako teo hoe misy am'ireo le toerana lavitra be tsy de mbola avolenta ny zava-misy any aminazy ihany donc zany hitako metimety kokoa raha ohatra ka izahana aparitaka aloha izy ary amavanina ny fomba azahoana ny reny fanampiana reny efa mamaly zay fa mbola tsindrika ihany hoe tsy ampy satria ireny dia inona ny filazana azy mbola apahan'le malagasy no misitraka ao anatin'le izy dia zay no nahatonga anahako miinsista foana any amina hoe fanatsarana ny toetrasa zany eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fanomezana asa ho an'ireo 44 000 emploi direct reo e koa ohatra ianao azafady ao ane misy mpampiasa fiarakodia ao be deaibe nefa ny mission ny mpitondra fanjakana ohatra mety hoe mandeha any amin'ny faritra maninona raha ireny olona efa manana fiarakodia ireny zany hoe ny chauffeur sy ny guide no ampiasaina fa tsy hoe tomobile marina fa mialatsiny amin'ny teny le izy fa mety efa manana ny fiarakodia na mety misy afaka mamatsy ilay fiarakodia fa zay zany tiako resany raha ohatra ka ireo chauffeur na reo guide reo ohatra ny efa ampiasaina hanao an'ireny asa sosialy reny efa ampidibolana zany efa zava-dehibe zay zavatray io moa zany en état d'urgence ohatrao dia betsaka ny toerana ampiasaina andraisanareo marary efa zava-dehibe koa zay zavatray betsaka zany no azo ampiasana reo opérateur touristique amina endriny hafa fa saingy mampiavaka azy fotsiny dia ny hoe teo aloha ny vahiny no mena le asa fa ankehitriny zany le asa ara-tsosialy erovana amin'ity covid tia no asa mba ataon'ireo opérateur touristique reo efa mahavaolana be dehibe zay dia ny farany tena tiako tsindrina kely fotsiny dia ny hoe le izahay zany androany dia efa atrany amina 520 isanjato ny mpiasa efa najanona ny ho anay tour opérateur satria tsisy osisy zahay teo le asa mahafaly anay no maheno tokoa avy any amin'ireo mpitondra fanjakana hoe mety hisokatra le izy mbola hoe mety fa eo zany no tiako anairana ny saitsika hoe le izy ve maninona raha toa dia ho andao mba hapetrakintsika hoe zao ny calendrier atsika tena hisokatra tokoa tsika manomboka amin'ny octobre na 500 isan'androny ka na 5 isan'androny ka zany hoe efa tokony hiomana zany tsika ohatra reny ataony reny vahiny any ivelan'ireny ny anton'izay dia tsotra be mba ahafahan'ny opérateur rehetrarehetra tsy ny fizahantany miasa ny fizahantany ihany fa malagasy rehetra satria tena mbola marefo ny sosialy sy ny ekonomia any Madagasikara ka efa fantapatatrytsika ne toetoetra nyity resaka coronavirus ty efa haitsika zao tsika mianada zao dia efa mba misy distance 1 mètre efa tokony hametraka masika efa tokony hanasatanana foana efa tokony hitandrina zany hoe efa fantatritsika lay hiarovantsika aminy io dia afaka miteny aminareo androany fa io dia tsy hialantsony coronavirus fa ohatra ny aretina rehetra itsika ne tsy androany vao misedra n'izany ataontsika hoe crise sanitaire zany fa aoko fantatro tsara fa efa nisy ny peste nananganana protocole sanitaire zany efa nisy ny choléra nanelingelina fizahantany zany ary zay ny anamafisana hoe tena le coronavirus tsy hoe Madagasikara rery fa maneran-tany ka maninona ary misy ny firenena efa mamerina ny sehatrasany satria fantatr' izy ireo raha ohatra ka tsy mihodina ny ekonomia
anelingela ny fantrole fanjakany zay dia zay zany hoe andao ho ataontsika eto hoe satria sasany miboka sasany tsy miboka dia tsy hita be ny ihany le izy le hoe mety hisokatra amin'ny volana oktobra izao ny nosy be izay mbola andalam-pandiniana moa amin'izao fotoana izao ampiveritra nosy be ihany misokatra sa ahoana ny fahitanareo an'izay ho ana aloha ny voalohany indrindra efa zava-dehibe satria efa mba mamaly sady anareo etaeta aoko fantatritsika tsara fa ny zavatra tanterahantsika amin'ny 2020 dia efa commande tamin'ny 2019 zay ka raha ohatra mahafen'ny fepetra na ekentsika hisokatra nosy be raha ekentsika koa hisokatra sainte marie satria ireo samy nosy marina fa ao anatin'ny madagasikara ka rehefa manaja ny opérateur na ny vahoaka aminazy hoe mba tsy hanapariana lay coronavirus efa zava-dehibe zany tsy midika tsy akory andao hoan'ny nosy be daholy fa mba au moins zany efa mba misy apahany efa miasa fa betsaka ny ataontsika destination touristique zany azo eritreretina ny mety anakoafana anazy ekeko de ekeko fa tsy mora le izy ary ilana fifampiresahana izay no mahatonga anay hoe mbola manamafona hoe andao re hodiniana tsara ny rafitra ho apetraka tsy ho tandrametraka fa tena vahaolana aharitra satria ny court terme atsika zany androany dia ny hoe fin 2021 fa tsy fin 2020 zay ny ataontsika court terme moyen terme dia any amin'ny ataontsika hoe fin 2023 aoka tsy ho adintsika fa tamin'ny tsisy coronavirus dia ny eritreretintsika 500 000 touristes pour 2023 ho tratra ve zay za nefa mety iteny hoe raha mahay mifampiresaka tsika même na 1 million de touristes ary totratra amin'ny 2023 idirantsika mikasika an'izay hoe vahaolana mety ho arosinareo izay mikasika an'izao hoe olana goavana eto amin'ny firenena eo amin'ny tontolon'ny fizahantany izao mialohan'izay mety hisokatra ny amin'ny volana oktobra izao ny anynosy be ho anareo anivon'ny CTM indray amin'ny akapobeny ampy ve izay sa aizava ireo toerana tokony hisokatra dia ohatra ny ahoana ihany koa ny ho fiatraikany izay indrindra ho an'ireo mpiasa hoe mety efa misy tafaverina ihany koa ve ao anatin'izay raha ohatra ka misokatra iny mihitsy moa zany zao ny vaovao farany retsika goavana eo amin'ny sehatra ny fizahantany hoe mety hisokatra zany hoe mbola anatina farangososina zany io fitenenana io satria miankina amin'ny fahatsarany na ny fivoarany aretina eto amintsika ambaranay foana izy ty hoe tsy afaka hiandry an'ity aretiny ity tsy hisy tsontsika zay vao hiverina amin'ny tokony ho izy ny ara ekonomika ny toe-karena sy ny fiainana ara-tsosialy eto Madagasikara ny tsara fantatritsika dia zao ireo vahiny ireo na mbola tsy nisy ara ny coronavirus efa zatra nampiasa n'ireny gel hitatsika ireny betsaka amin'ireo ara ny ranomasika zany raha hiteny fotsiny tsika ny aziatika efa fiainany andavanandro any aminy mihitsy zany satria ambony be zany ny fahaloton'ny tontolo iainana ny amin'zareo dia mampiasa n'ireny matetika izy tsy olana amin'zareo zany ny ampiatra an'io fa isika eto no fanontaniana mipetraka hoe aiza ny fahavononana ny confédération niaraka ministera ny fizahantany dia nanao ny natao hoe protocole sanitaire na ireo fenitra ara-pahasalamana mila ajaina sy tandrovana amin'ny toerana rehetrarehetra zay andehanana mpizahatany tsy ho an'ny mpizahatany vahiny rereo fa na malagasy azy satria fanontaniana mipetraka amin'izao tokoa dia hoe hosokafana nosy be hosokafana ho an'ny vahiny ve sa hosokafana ihany koa an'ny malagasy zay maro ireo zay afaka manana asa amin'izao leo ny fioboana mba miandry koa ny fotoana mba hahafahan'izy ireo mandeha maka-rivotra nosy be manokana hitantsika tamin'ny fanadihadiana teo fa efa nihoatrany efa nanakaiky teo amin'ny 5 alina sy ray hetsy ny olona ny famaofao-tany 5 alina sy ray hetsy ananatsika ny atotanisa fa raha ny mpizahatany tonga teto Madagasikara fotsiny tamin'ny 7 nisy ireo malagasy mipetraka eto tompoko mivezivezy manodidina n'ireo aéroport ireo dia nisy efa ho ray hetsy ny malagasy tsy mipetraka eto dia nanodidina ny tany amin'ny 2 alina ireo zany ny tonga teto tsy azotsika tsontsony aviny eo tsika mantsy matetika mieritreritra foana fa ny amerikana ny frantsay ny allemand reny ny atao hoe touriste fa niza mampiasa ny vokatra anankiray ao amin'ny fizahantany miala amin'ny toerana misy azy ka makany amin'ny toerana anankiray na andeha hitsidika fianakaviana fotsiny azy io ka efa nampiasa fitaterana izy dia efa manao fizahantany izy amin'izay fotoana izay zany rehetrarehetra zany dia midika hoe
tsy maintsy tsika miomana aloha misy région pilote eo raha zay nytetikasa-tsika miaraka amin'ny fanjakana hoe aloha sokafa nosy be dia hotsapaina satria nosy kely atao anatin'ny nosy be voafehatsika ave izy ao amin'ny nosy be ny sangindrisy fotsiny dia zao zany volana oktobra zany efa eo amin'ny amarana n'ilay atao hoe saison lehibe tsika amin'ny fizahantany eto Madagasikara ho anay mpisehatra dia efa manaiky zay hoe tsy ahazon'ny rehetrarehetra tombony akory ny fiverenan'ny fisokafana toato fa kosa efa mampiseho amin'izao tontolo zao hoe Madagasikara dia toerana efa azo antoka hiverenana sy andehanana indray ary ahoana moa ny alalana ian'izany manana atotanisa sy analiza miaraka amin'ireo olona ao anatin'ny confédération du tourisme ireo milaza hoe ireto tompoko ny fivoarany fangatahan'ny mpitsidika ho avy aty Madagasikara tsy nanakana mihitsy ny olona angataka ny ho avy aty Madagasikara ny coronavirus fa kosa titontizy ny tsy afaka ho avy satria mbola midy ny frontière atsika Seychelles eo akaiky eo zao anokatra première ho no voalazany Seychelles zany 5,9 toe-kareny Seychelles dia fizahantany ny volana septembre ny anisan'ny volana tsy mampidi-bola indrindra ny Seychelles amin'ny resaka fizahantany nefa ny sokafa ny volana hony azy inona ny anton'izay manome izy zany fotoana izaran'ny rehetrarehetra ny olona eny an-dalambe mila mizatra fa mahita mpizahatany ray ary tsy atahorany ireo mpizahatany ireo amindra aretiny rehefa tokony ho adzainao ny elanelana dia adzainao zay satria ireo olona ireo rehefa ho avy atya dia everina fa efa salama satria nandalo test isan-karazany izy ireo avy any eto amintsika izy dia mbola ampandalovina test ihany koa ireo mpitondra anazy fiarakodia mandalo an'izany rehetrarehetra zany ny mpiseradia mandalo an'izany ny hôtelina isy anazy dia misy fomba lalàna hoe ity hôtely ity tompoko dia efa nandalo fanadiovana ity hôtely ity dia tafiditra ao anatin'ireo nampiatra ny fenitra ara-pahasalamana ka zay zany hoe tsy ho hijanona amin'ny nosy be io fa mino zahay io moa zany fanapa-kevitry ny fanjakana indrindra amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka rehefa miteny hoe sokafy dia anatanteraka amin'ny fanjakana fa ny andrasanay amin'izao mba tsy ataoko hoe angatahana satria manjary mampalily sofina ny maro mantsy ohatrany hoe dia tsisy afa-tsy fangatahana le izy fa ny teneninay amin'izao dia hoe aiza ho aiza ilay validation na ny fanekena ilay fenitra ara-pahasalamana zay niarahana ananao ny annonce efa lasa nanambara sady ny filoha-pirenena ny fenitra ara-pahasalamana aiza ho aiza fa rehefa mba tonga io dia minotsika fa hoe rehefa amin'ny oktobra zany io no atao dia ho atao zay fa koa mila valiteny koa ireo mpitatitra ato anatiny hoe isokatra koa ve zany ny taxi brosy tsy malagasy rehetra no afaka nofa fiara andeha hitsidika any Madagasikara isokatra ve zany ny ato anatiny zany rehetrarehetra zany ao anatin'ny efa zavatra tsy maintsy dinihana miaraka avokoa inona zany amin'izao fotoan'izao ny eritreretinareo efa ndresaka vahaolana kely ihany ianao teo fa mety mbola ho avitra ihany ve raha ataoko mivantana ny fantaniako ny fizahantany Madagasikara inona ny tokony relance ho apetraka raha ny taona 24 alohany zany dia aleo toa dia mametraka hoe efa simba tanteraka ny ataontsika hoe saison 2020 satria tsika tsy manana calendrier mazava ozy izy ako teo hoe mety hisokafan'ny lanitra avy any ivelany ary indrindrandrindra ny fampisokafantsika eto atoerana miresaka moa ianao zany atao hoe relance dia efa nazavainy tojo teo ihany moa zany hoe misy an'ilay atao hoe protocole sanitaire zay tokony tsy maintsy ho validena aloha iny ary miankina amin'ny fanekeny be sy ny maro amin'iny no afahantsika misokatra amina resaka fizahantany izay tiako tsindrina eto fa ny fizahantany dia misy ny atao hoe fizahantany ivelany dia misy ny atao hoe fizahantany anatiny raha isy zany ny fisokafana mazava azy fa tsy maintsy fizahantany anatiny aloha ny mety tsy maintsy handeha voalohany satria ireo mpiara-miasa amintsika any ivelany dia mbola tena tsy maintsy hanao fanadiadiana hoe tena mifanaraka amin'ny zavatra endrasan'ny zareo tokoa ve ny handraisantsika azy ireo aoka ho tadiditsika fa misy i Madagasikara ohatra zao dia tafiditra anatin'ireo le hoe raha ohatra ka hivoaka ho any ivelany dia tsy maintsy mbola atao 14 ohatra ny malagasy hoany zany ho any Frantsa zany dia izay ve midika fa raha ohatra ry zareo ihany koa no makaty amintsika dia ametraka fepetra ry zareo
amina resaka hoe zay le hoe resaka sanitaire zay mbola fantanina mipetra ngeza be ary tsy mbola mazava zany zay no mahatonga ana miteny hoe andao apetraka ny calendrier hoe rovina marina no validena rovina marina tsika no hampiasa azy dia zay natonga ana miteny hoe fizahantany anatiny aloha no isany ahafahantsika hampiaina sy anatsara aloha ny ataontsika ny anatsarana an'izay fizahantany anatin'izay amin'izao vanimpotoana iainantsika zao tsotra be arak'le resahako teo hoe rehefa ekena fa izao ary ny fomba hamezantsika ilay coronavirus tsy miresaka chiffretsika fa hoe hiaro tena dia sokafy ary ny faritra izany hoe mpizahatany eto faritra Analamanga mba afaka midina makany Itasy efa bolana zay tsy afaka mivoaka mihitsika mba mila maka-rivotra zany ny fianakaviana dia ry zareo amin'ny faritra Itasy zany dia mba efa vonona ihany koa ny andray areo le mpizahatany eto Analamanga miresaka fizahantany anatiny tsika dia adihevitra mantsy izy io hoe misy ny olona miteny zay tsy zatra an'izany dia eo zany tiako anentanina kely ho antsika hoe mpisehatra atao anaty fizahantany hoe ilay izy ane ka isika mihitsy ny mila mamorona an'ireo offre touristique na tolobidy mamaly ny fahefa mividiny ataontsika hoe client malagasy zany ny anatiny ihany koa tsy voatery hoe malagasy ihany fa misy ihany koa ireo vahiny mipetraka eto izay rehefa tsy miasa izy dia mba maka weekend matasoa maka weekend full point ohatr'izay zany ka ny offre neny tsy ampy eto amintsika ny tsy ahafahan'ny mpisehatra zany mamindefa n'ilay fizahantany anatiny izay zany no créena ary misy zany fifampianarana ihany koa tokony apetraka hampandeha zay fizahantany anatin'izay ary indrindraindrindra hoe itsika malagasy ve afaka miova ve ny fomba fisainantsika hoe ay ve zany ny mpizahatany tsy hoe ireo fotsy hoditra ihany mbola be dia be mantsy ny toerana ahitana an'izany hoe rehefa mainty ianao na marron ianao na mavomavo ianao dia tsy touriste ianao ny dikan'izay vaoko marihana tsara fa na malagasy ianao na afrikana na sinoa ianao ka mifindra amin'ny toerana anankiray dia mpizahatany zay dikan'izay zany mila tokony hiatrika an'izay fomba fitrandrana vaovao zay ny farany tiako anampiana kely amin'izay resaka hoe relance zay dia rehefa voafehantsika ny eto Madagasikara ary eny no ezahanaparitaka ny velany ay ve zareo samy eo Madagasikara ihany efa mifampitsidika dia ho alefantsika aparitaktsika amin'ny ainao manjery amin'ireo ataontsika hoe réseaux sociaux dia hitany any ivelany hoe efa vonina marina ny malagasy dia ho tonga ho azy ireo vahiny ireo na ny touriste anao croisière zany na ny touriste anao découverte ao anatin'le firenena zany zay zany mahazava-dehibe alizy hoe alefa miandalana alizy fa tsy amiko ohatra ny raisitsika teo hoe mety ny nosobe tsy maninona apetrao dia ataontsika projet pilote le izy fa ny tena feany dia ny hoe fisokafantsika eto Madagasikara eto mihitsy dia mifameizantsika nyty coronavirus ty aoriany famehana ara-pahasalamana rehefa miverina amin'ny laony ny fiainana andavanandro ny mponina ary mety hiverina amin'ny laony ihany koa ny resaka sehatrasa samihafa tafetra amin'izay ny resaka fizahantany mety afaka fotoana maritra ohatra ny ahoana eo ny verenany milona ny resaka fizahantany raha tsy laza fa tsy ireo hoe mpiasa na lefa chômage technique partiel ohatra afaka afirina ny aorinany famehana ara-pahasalamana no afaka hoe recrutena indray na hiverina hiasa indray amina krizy ohatran'izao dia manisy ianao eo amin'ny 2 volana ka hatramin'ny 3 taona zay zany ianao vao manomboka hita hoe manomboka miverina amin'ny laoniny tsy kelikely izy raha isika fotsiny 24 arivo tsika ny natratra ny 70 sy 3 hetsy 7 alina sy 3 hetsy azafady mpizahatany tonga teto Madagasikara 24 arivo tsika zao 12 taona zany zay vao tratra tsika indray ilay isa tamin'ny 2008 isaky nisy krizy nitranga teto amintsika dia mizary sasaka ny isa mpizahatany zay tonga eto Madagasikara dikan'izay misasaka ihany koa zany ny vola hoentin'ny fizahantany ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana zay ahafahantsika manao fotodrafitrasa maro sy famoronana asa maro ho aninay ao anatin'ny mpisehatra tsy mianky fizahantany raha azonay atao ny amerenana n'ireo mpiara-miasa aminay ireo dia androany ihany tena androany ihany satria nanao investissement goavambe izahay ary ireo olona ireo koa no anisany mahizao an'ity fizahantany ity ankehitriny ny fahaizan'ireo ny fahalalan'ireo ny traikefan'ireo no entiny
tao anatin'ny orinasa tsirairay na fa Madagasikara ho fantatra irak'izao tontolo izao. Tsisy akanavaka ireo na any amin'ny hôtely ireo, na mpibata entana io, na ny mpanadio trano, na ireo mpihira mpanao ny animation rehefa misakafo ireo vahiny ireo, ny mpiasa amin'ny tour opérateur, ny mpamarotra antony billet tony, ny guide touristique, ireny rehetra ireny dia tena singa ao anatiny tsy azo ialana. Zay mahatonga anay hoe raha ny sitraponay tompoko. Fa raha tsy mbola tsy miverina, zay tsy teny hoe araka ny tokony ho izy, fa rehefa mba manomboka hita kosa ilay oxygène azona iainana tsara amin'izao fotoana izao, dia veriny ireo collaborateur ireo ary hiasa indray anenjika arak'izay tratra, arak'izay azo ny amerenana farak'izay aingana amin'ny fizahantany eto Madagasikara. Kanefa kosa izao zavatra misy zao dia niantso atsika andinika fomba fiasa vaovao. Hatramin'izay dia nanahirana teto Madagasikara ny manana ny atao hoe statistika na ny atotanisa. Zao tsika dia tokony efa anana an'izany mafonja any amin'ny fanjakana sy aty amin'ny tsy miankina. Amin'izao fotoana izao ry zareo tour opérateur reto izay natao hoe réceptif dia tokony tsy ho variana intsony amin'ny any ivelany fotsiny, fa ny melanja ihany koa ny malagasy eto atoerana izay afaka mivezivezy tsara eraky Madagasikara. Amin'izao fotoana izao ny tokony ananantsika marina ny atao hoe politika maharitry ny fizahantany eto Madagasikara, ka andiniantsika ny 10 taona sy 20 taona lavitra, fa tsy hijery fotsiny tsika ny ao anatin'ny 3 taona. Mahafinaritra ny maheno an'izany hoe misy 5 hetsy na ray tapitrisa mpizahatany ho avy eto Madagasikara, fa tsy maintsy sainina koa ao ambadik'izay ny hoe inona ny vokatra tsara sy ny vokadratsiny eto amin'ny ara-tsosialy, ara-toekarena sy ny amin'ny fiainantsika amin'ny tontolo iainana izay misy eto Madagasikara. Savy atsika hoe ny volany mahamaika atsika ka na ho potika aza ny mahatanindrazana tsara sy vakoka iraisam-pirenena Madagasikara, tsy olana amintsika izay. Za hoe zafady miditra mpizahatany, miteraka asa, misy fanabeazana, fampianarana ao anatiny, fikajiana an'izany tontolo iainana izany, ny mahaolona raha teo efa miala zany le ataontsika hoe stigmatisation du tourisme, zany hoe ilay eritreritra, mieritreritra foana fa vazaha no mitondra an'io aretina io, dikan'izay tsy mila vazaha tsony tsika. Ary aokany ho tsapan'ny malagasy mpiray tanindrazana, fa tsy ny fizahantany sanatria no andeha hitondra ndray sy ampitombo ny aretina misy eto Madagasikara. Fa matoa zahay manaiky ny hoe isokafan'ny ny abakabaka, dia satria efa niomana zahay ary fantatray fa ho fehezina arak'izay tratra ny vahininay. Kanefa kosa itsika eto atoerana ihany koa dia mino zahay ary ekena ny fahendrena fa vonina koa tsika hiaro ny tenantsika afahantsika miaro ny hafa, satria tsy azotsika ho lavina fa anisan'ny sehatra lehibe ao amin'ny toekarena eto Madagasikara fizahantany. Fantaniko farany malohany anampianao ny mikasika ny izay relance izay hoe tokony mbola izy ve ny fiboana raha ny fanio-kevitra reo? Raha ny fanio-kevitray ny resaka fiboana zany na le izy tena hoe atao dia tena miara-miboka dia fonganaingana ny coronavirus, na le izy andao ho vaitsika mihitsy ny toetsaitsika hitsenanana zany coronavirus zany dia miara-misokatra daholo, dia miara-mitandrina. Zay zany ny hevitra zay. Fa nefa moa manana ny mpitondra tsikitsika mahafantatra ny tena mety ny vahoaka ao aminatiny, ary izay en tant que opérateur no mahatsapa hoe ny fanohizana ny asa foana ihany ny lalana ahafahana mifanampy ny publika sy ny privé. Ray alohany zany zay. Tohizana avy amin'ny fioboana sa tsy tohizana? Zay le nitenenako teo hoe andao apetraka le calendrier. Mba misy drafitrasa apetraka zany hoe hibokotsika mandra-pahatonga ny farany aogostra, dia zay anamafisako hoe miara-mihiboka tokoa zany, dia fa vonina amin'izany ve tsika? Ohatra ny tsy vonina amin'izany tsika, dia aorianan'izay dia tena hoe misokatra tanteraka tsika amin'izay sehatrasa rehetrarehetra. Ka mamelana ianao mianta, tiako hanampiana kely ny amin'ny nytenenin'ny tojo teo,
izahay tour opérateur dia hoe rehefa mipetraka ny calendrier isokafana dia afaka miresaka mpiara-miasa aminay zay any ivelany hoe io ary Madagasikara fa tia nisokatra tokoa manomboka amin'ny volana septambra na ny volana oktobra dia eo zany zay a mamerina mpiara-miasa aminay satria ny ao anatin'ny tour opérateur any hoe misy ny asa mbola latabatra zay le hoe back office ireo le mpanao le réservation miorganiser an'ireo le circuit ary ny tena olana androany dia mety misy amin'ireo le hôtel efa atao anaty programme mety efa tsy ao anatin'ny listre trony dika zay zany tsy maintsy mbola misy fanomanana tsy maintsy ho ataonay tour opérateur amin'ireo le hoe circuit efa réservé tamin'ny 2019 mbola olana iainanay koa androany mianta dia zao ny prix de vente nanaovana an'ireo circuit ireo tamin'ny 2019 zay nahalafosana anazy dia tsy maintsy miova satria ohatra zao mipetraka ny ao anatin'ny protocole sanitaire hoe tsy maintsy mila thermomètre anaty fiarakodia iza ny antoko an'izany le client ve zany hoe tsy maintsy mety hiakatra ny prix an'izany miakatra mihitsy ny prix satria na ny fiarakodia anankiray ary lasa olona efatra fotsiny ohatra ny azo entana raha teo aloha raha fiarakodia mahazaka olona 7 ohatra raha le bus be ireny zao raha zaka ny taloha 20 dia lasa tsy maintsy ho 10 ditanao amin'izany fa tsy maintsy mbola misy asa be deabe tokony ho atao ka rehefa tsy manana ho isika hoe calendrier apetraka hoe amindrozitsika ny tsy maintsy isokatra ozy izy ako hoe na zato na arivo na ray no voale coronavirus dia tsy maintsy misokatra tsika dia tsy afaka ireprendre mihitsy ao anatin'le resaka relance hevitra ihany zay ary itsika mianakavy moa zany samy mandinika ny tokony atao dia raha rotiko zao fotoana zao ametrahana foana hoe itsika opérateur touristique dia aoka tsy atoritory satria fotoana ianarana zavatra be deabe amin'izao fotoana ataontsika hoe mihiboka izao ary izany moa isan'ny petrakay ao anaty fikambananay zany ny manomana ohatra hoe formation ary ho avy tsy hoela ny formation zany ohatra na formation ho an'ny resaka le hoe protocole sanitaire ny formation amina resaka hoe fomba fivarotana indray ary afana mahazo ny fony ireo mpiara-miasa satria ny tsena dia aoko fantatritsika misy ny tsena traditionnel tsika moa Europa ny tena traditionnel atsika fa manahoana ireo tsena ataontsika hoe vaovao raha tsy resaka ohatra hoe Inde zay nanaovana hetsika ngezabe vao tsy ela akory zay izy amin'ireo no mety vovonina manahoana ny toetoetra ireo olona ireo taorinan'izay krizy zay zany hoe betsaka ny zavatra tokony anarany ary tena tiako trindrina eto dia lasa ohatrany hoe ao anatin'ny olana ngezabe ohatra tsika dia mifanenjika tsy fotoana hifanenjehana zao ary eto ny tiako apetraka zany afatra ho atsika tour opérateur misy ny confédération du tourisme de Madagascar ivondrona atsika opérateur touristique rehetra eto Madagasikara ary misy ny association par filière dia ny topo Madagasikara dia tena mpiara-miasa akaiky amin'ny confédération ary iny confédération no mpampepita feo any amin'ireo le solotena mpanjakana izany hoe structure tena hoe samy manany mahizy azy ireo ka tsy midika tsy akory hoe matoritory ny topy na tsy hitany fikambanana tsy fa miasa isika ary hiasa isika entina mpandrosoana sy arovana ny asantsika tour opérateur ary efa nilazaiko tare amboalohany hoe ny tour opérateur dia miara-miasa amin'ireo le guide chauffeur ny trano fisakafoana ny trano fandraisam-bahiny dia izay ny antony ilana fifampiresahana fa aleontsika zalahy tsy fanentsika ary aleo mba ajanona le fanaratsiana satria zany tsy mampandroso zany fa noavy no banjina dia araka le resahako teo hoe 2021 no a court terme atsika ary ny a long terme mety any amin'ny 2023-2025 mila miomana amin'izay zany tsika androany efeno izay fanazavana rehetrarehetra izay tapitratra ihany koa ny fempotoana izay resantsika ato anatin'ny fandaharana kitsipoa mankasitraka anareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana tamin'ny tianio ity ary mankasitraka ny mpijery antsika ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany veloma tompoko